Makasika ny mety toetrandro kosa indray hatreto mbola mitoetra ilay andian-drahona any amin'ny lakan-drano Mozambika. Akoatra io dia iaina ao anatin'ny rotsakorana isika ao anatin'ity alin'ny 1 ny volana Desambra ity. Itorak'izay ihany koa ny tapakandro hariva ho amin'ny rampitso voalohan'ny volana Janoary. Araka izany mila miomana ny rehetra satria dia iaina ao anatin'ny orana andro fety. Mikasika an'le andian-drahona matevina tsy amin'ny lakan-drano Mozambika. Na raha maso nanomboka na raha maso akaiky moa izy nanomboka omaly manotolakandro zany dia nisy efa nisy filazana manokana nalefanay mikasika an'izy io. Hatreto aloha izany mbola andian-drahona matevina ihany, mbola ambony ihany koa ny sitron'ny atmosfera ao aminy fa ny vinavinanay zany dia misy herjika izy ivadiany rivo-doza afaka 2 na 3 andro eo. Ny toerana misy azy ao afovoan'ny lakan-drano Mozambika zany hoe any anaty ranomasina izy zany anelanelan'ny morotsiraky mainty rano sy morombe. Zany azo zakaizana mikasika amin'ny andian-drahona. Dia ny toetrandro amin'ny ankapobeny kosa efa midina zao efa mahakasika ny avaratra rehefa Madagasikara ny zone de convergence intertropicale ilay faritra andian-drahona matevina ihany koa izy io mitondra orana fantatra ny bisiny maro moa zay dia hitondra oram-be io zany ho an'ny faritra manokana. Raha ho an'ny faritra sasany kosa ohatra hoe ho antsika eto ampovoan-tany dia iainao anatin'izay orana izay ihany koa anaty ao mandritra ny fetiny faran'ny taona sy ny taom-baovao rapitso. Maripana manodidina ny 8 ka hatramin'ny 13 degré Celsius manerana nosy.